fiainan'ny olona tsy mety miova eo. Androany tena toloko amin'ny anaran'i Jesosy maniraka anjely aho, aoka hiova ny fiainanao. Aoka hitsahatra ilay tomany foana, fa manomboka hahita masoandro mamiratra amin'izay ianao amin'ny fiainanao. Hamadika ny ranomasonao ho fifaliana Andriamanitra. Misy olona eto a, ho avadik'Andriamanitra ho fifaliana ny ranomasony. Ianao ve izay olona izay? Tiako ianao hanao amena fiainana amin'ny fonao rehetra rehetra. Ataovy amena ny olona mpino. Raha sy anabavy eo, raha mino ianao dia tonga fahamarinana amin'ny fiainanao izany. Izay inoanao izany no marina amin'ny fiainanao. Ahoana tsara? Lava hoa ny hafatra androany. Lava ny hafatra. Rahalahy sy anabavy, Josefa no resahana eto. Izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra momba an'i Josefa. Namidy andevo izy hozy izy dia nampijaliany tamin'ny fatorana ny tongony, nogadrain'ny vy izy. Raha misy lehilahy anankiray hafa mihitsy ny fiainany dia Josefa ny anarany. Josefa dia lehilahy anankiray zanaka zanak'i iza ary ny anarany? Zanak'i Jakoba izy. Jakoba dia olona nanana vady anankiroa, ary ankoatr'ireo koa dia nanana vady tsindrin-drano izy. Jakoba, vao kely Jakoba, dia rehefa niteraka ny zandriny lahy Benjamina ny reniny, dia maty Jakoba. Henonao ve? Izany hoe Jakoba izany mbola kely izy, efa kamboty reny. Ary Jakoba dia olona halan'ny rahalahiny. Ah, i Josefa. Josefa dia halan'ny rahalahiny. Tsy tian'ny rahalahiny mihitsy Josefa. Fa ny rainy tia azy. Dia noho ny fitiavan-drainy azy, dia nanamboaran'ny rainy akanjo tsara tarehy be izy, akanjo maro loko. Arakaraka nanaovana maro loko anazy koa vao mainka mora hita. Tsy izany ve? Dia nanofy Jakoba, rehefa nanofy Jakoba dia nahita ny rahalahiny izy niankohoka eo aminy, i Josefa. Rehefa nanofy Josefa dia nahita ny rahalahiny izy niankohoka teo aminy. Dia faly ery izy dia nitantara tamin'ny rahalahiny. Ireo rahalahiny efa tsy tia azy, mbola teneniny indray hoe, nareo dia hiankohoka amiko. Teneniko ianao akaiky hoe tsy manam-pahatakarana ve? Arakaraka ny nanaovany an'iny, vao mainka tezitra ny rahalahiny. Dia inona no nataon'ny rahalahiny? Naiky novonoin'ny rahalahiny ho faty izy. Fa iray tamin'ny rahalahiny niteny aleo izy, aleo izy tsy hovonoina fa aleo izy amidy andevo. Dia nalefa andevo Jakoba, i Josefa. Hay, ahitsio rehefa miteny hoe Jakoba. Amen. Jakoba. Araka. Araka. Rehefa nalefa ho andevo Josefa, dia nividy anazy Potifara. Dia rehefa tany amin'i Potifara Josefa dia andevo izy, dia izy nihazona ny fahamarinany. Ilay vadin'i Potifara te hisavoka azy fa izy tsy nety. Dia noho iny dia lasa gadra izy, sady andevo izy gadra. Hay! Rehefa gadra tany izy dia tany izy mba nahita mirahalahy. Henonao anie le le tantara, rehefa nahita an'ireo mirahalahy tany izy dia nanonofy le izy mirahalahy ireo dia nadikany. Dia rehefa nadikany dia hozy indray dia dia ireo mirahalahy ireo niteny hoe satria izay olona akaikin'ny mpanjaka dia rehefa mivoaka ato izay dia hoteneninay amin'ny mpanjaka ianao. Rehefa nivoaka izy mirahalahy adino. Mba raiso an-tsaina anie izany fiainana izany e. Indray andro anefa nanao andro manokana Andriamanitra hanandratana an'i Josefa. Tonoko fa hanao andro manokana Andriamanitra hanandratana anao. Ary tsy diso an'izay andro izay ianao, fa tafiditra amin'ny andro hanandratana anao ianao, amin'ny anaran'i Jesosy. Tafavoaka avy any Josefa, dia rehefa avy eo izy tonga dia lasa governoran'i Egypta. Aleloia! Aoka ianao hanao aleloia mafy be. Rahalahy sy anabavy, henoy tsara izao zavatra izao. Mahafinaritra be ilay izy rahalahy sy anabavy. Ny ho avy tsara tarehy rahalahy sy anabavy, ny ho avy tsy takatry ny saina fa feno voninahitra, dia ialohavana lasa mavesatra foana. Averiko aminao. Ny ho avy tsy takatry ny saina, ny ho avy tsara miaraka amin'Andriamanitra dia ialohavana lasa mavesatra. Mahagaga an! Ary eo alohan'ny hatongavana ho avy tsy takatry ny saina, ho avy mahafinaritra be, dia misy ady tsy takatry ny saina. Raha manoratra ianao, dia mba tiako ianao hoe hanoratra an'ity teny ity hoe, Bright future preceded, bright future is is always preceded by dark past. Raha ohatra ka hanome anao ho avy tsara tarehy Andriamanitra, ny ho avy tsara tarehy dia iloavana zavatra mavesatra. Zavatra mavesatra. Teneno kely akaiky hoe zavatra mavesatra. Za zany te hilaza androany ary maminany ho an'ny olona izay mandalo zavatra mavesatra androany, tsara ny ho avinao. Tsara ny ho avinao ah! Tsara ny ho avinao. Any aoriana any ianao hitodika amin'ny lasanao dia hoy ianao hoe waouh, izay moa dia nandalo tamin'izany, ianao izay olona izay. Ianao izay olona izay wa. Amen a! Rahalahy sy anabavy, fa maninona ary ny ho avy tsara? Fa manina le ho avy mafinaritra le ho avy goavana be a! Tsy maintsy misy fanafihan'ny fahavalo foana mialoha azy. Fa manina ny fahavalo? Tsy maintsy manafika foana. Ny olona ho ampiasain'Andriamanitra, tafihan'ny fahavalo foana. Ny olona ananan'Andriamanitra plan, tafihan'ny fahavalo. Ary tsy hoe tafika mora. Fa tafika tena tsy takatry ny saina. Vonona ve ianao hilazako ny antony? Vonona ve ianao hilazako ny antony? Hoe fa maninona ilay olona manana ho avy tsara ohatrinao? Ianao io izany inoako 1000% fa tsara ny ho avinao. Tsisy hatohitra an'izany mandrakizay mandrakizay. Izay mandalo ady mafy be ankehitriny tsara lavitra ny ho avinao. Raha ny adinao mafy noho ny an'ny fianakavianao rehetra, ny dikan'io ny ho avinao izany tsara indrindra ho fianakavianao rehetra. Raha ny ho avinao, raha ny adinao mafy noho ny ao an-tanàna rehetra, midika izany fa ny nenao tsara noho ny ao an-tanàna rehetra. Tsara ny ho avinao. Tianao holazaiko aminao ve fa maninona? Maninona ianao no tafihan'ny fahavalo? Tianao lazaiko anao fa manina ianao no tafihan'ny fahavalo? Tafihan'ny fahavalo ianao rahalahy sy anabavy satria nahoana? Satria matahotra anao izy. Satria matahotra anao izy. Matahotra anao izy dia tafihany ianao. Maheno ahy ve ianao e? Rahalahy sy anabavy ô. Ny antony hanafihan'ny fahavalo anao dia satria matahotra anao izy. Mahatonga mahatonga anao mandalo zavatra tsy takatry ny saina ohatrin'io. Tafihan'ny fahavalo mafy ianao satria nahoana? Matahotra anao izy. Tena ekeo akaikinao tafihan'ny fahavalo ianao satria matahotra anao izy hoe. Afaka mitsangana ve ianao dia mientanentana kely ianao? Dia miteny amin'ny olona fito ianao hoe, Tafihin'ny fahavalo ianao satria matahotra anao izy hoe. Aoka ianao, aoka hazava aminazy tsara mihitsy, tafihin'ny fahavalo ianao satria matahotra anao izy. Ahoana tsara? Maninona ny eo akaikinao eo no tafihin'ny fahavalo? Maninona ny fiainan'ny ray manontolo no tafihan'ny fahavalo? Maninona ny tokantrano no tafihan'ny fahavalo? Sa maninona ny ara-bola no tafihan'ny fahavalo? Maninona ny fahasalamana no tafihan'ny fahavalo? Maninona ny ho avy no tafihan'ny fahavalo? Satria matahotra izy. Hey! Afaka mahazo ny toeranao ianao ankehitriny. Rahalahy sy anabavy ô! Josefa anie olona tsy naninona e! Tsy nanota anie Josefa e! Sa nanota Josefa? Matetika ianao, tsy maninona, tsy maninona ianao dia tafihin'ny fahavalo. Rahalahy sy anabavy, tafihiny ianao satria, satria maninona? Manao ny tsara ianao, manao izay mety ianao, mbola tafihin'ny fahavalo ihany. Hey! Satria maninona? Mipetraka maka aina ianao, mbola tafihin'ny fahavalo ihany, satria maninona? Satria maninona? Rahalahy sy anabavy, tafihin'ny fahavalo ianao satria nahoana? Matahotra ny hitranga amin'ny ho avinao izy. Matahotra ny fahavalo ny zavatra hitranga amin'ny ho avinao. Tena ekena akaikinao matahotra amin'ny zavatra hitranga amin'ny ho avinao ny fahavalo e. Aleloia! Rahalahy sy anabavy, Josefa dia niezahan'ny fahavalo mihitsy. Raha ohatra ka tsy mino ianao hoe inona no nanafihan'ny fahavalo anao, hoy ianao hoe Pasteur aiza ny verset Matio toko faharoa andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Matio toko faharoa andininy voalohany hatramin'ny fahatelo. Izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra. Un. Un. Raha mbola kely Jesosy dia izao no lazainy, Ary rehefa teraka Jesosy tao Betlehema any Jodia, tamin'ny andron'i Heroda mpanjaka, ireo nisy magy avy any atsinanana tonga tany Jerosalema ka nanao hoe, Aiza ilay teraka ho mpanjakan'ny Jiosy? Fa nahita ny kintana teny atsinanana izahay ka tonga mba hiankohoka eo anatrehany. Ary nony nandre izany Heroda mpanjaka dia nangorohoro izy mbamin'i Jerosalema rehetra. Androany izany ny fahavalo vao maheno ny anaranao dia mangorohoro izy sy ny hery rehetra. Mangorohoro izy hoy aho. Mangorohoro izy. Eh! Tiako ianao androany handray amin'ny amin'ny finoanao rehetra. Raha lasa anabavy ho an'ny olona manana ho avy goavana dia tia ny fahavalo fatorana izy. Hainao inona ny toerana nametra nametrahana an'i Josefa tamin'ny fiainany? Nalefa tany amin'ny prison izy. Izany ve? Natao andevo izy, nofatorana izy, nofehezina izy mba tsy mba tsy afaka hanao zavatra amin'ny ho aviny. Rahalahy sy anabavy, mety hiezaky ny handeha ny fiainanao Satana, fa milaza aminao aho, tonga ilay andro a, tsy ho voafehezany intsony ianao, fa tsy maintsy tafavoaka ianao amin'izay prison nametrahana anao. Izay toerana nametrahana anao, tsy maintsy tafavoaka ao ianao. Feheziny ao ianao satria maninona? Matahotra anao izy. Matahotra anao izy hoa. Mba teneno kely akaikinao, matahotra anao izy hoe. Amen. Rahalahy sy anabavy ô. Matahotra inona amin'ny fiainanao Satana? Rahalahy sy anabavy, diniho an. Vao kely Mosesy dia nitadiavin'ny fahavalo vonoina. Fantatrao ve izany? Mbola kely Jesosy dia nitadiavin'ny fahavalo vonoina. I Davida anie raha lasa mbola kely e! Dia inona ny efa nanafika azy? Liona sy bera. Izany hoe mbola kely izy dia efa tediavin'ny fahavalo vonoina. Fa za milaza aminao, tsy ho fatin'izany ianao satria nahoana? Lehibe lava.